Io indray teneninay koa Soanieranivongo Mananara Mananara Maroantsetra. Toy izany koa ary amin'ny faritra Ambatondrazaka ary. Tena be dia be ny mbola amboarina any fa tonga dia aleo aloha amin'ny manaraka dia lazaiko amin'ny manaraka fa ny tena mamaika ahy hiresaka androany Mamy dia ny baolina. Na can io na san ry député an'Ambatondrazaka Baolina Barea foana io, Chan, baolina Barea no nanao an'izany, Can, Barea no manao an'izany. Zao manko no mba tovoizin'ingahy io any, tsy mahalala n'inon'inona hono mpijery baolina ary tsy mahay manavaka an'izany fa baolina tsy dia ahoana izany Chan izany. Ho ary ingahy, rehefa tonga eo nareo dia ataovy misy filazanareo amin'ny momba azy. Fa ho anay tsotra, na Chan io na Can dia mitondra ny lazan'i Madagascar. Ka ho anay, Tonga ndray ty ny can Rahariva. Dia antso nataon'i Mamy teo no averiko ho an'i Jirama. Mondial Oh fa ka tsy can Jirama a! Mondial fa a! tsy can a! Mondial Ya aloha. oui oui fa ny mondial ao anatin'le hoe can zany le image miseho ao anatin'io hoe zava-dehibe hono zany fa iantsoana ny manampahaizana rehetra azafady a! Fa tsy manampahaizana zany le nanao can na vita an'ireny nifanena tamin'ny Marokanina ohatran'ireny tena aloha zava ry Mamy a! Niaiky daholo na ny tany ivelany ara, amin'izao fotoana izao efa efatra ny boay kely enregistré any ivelany any hoe ho alainay ireto. Ny zavatra tiana tenenina dia tsotra, ny jirama no apetrakay, fantatra fa manana problème tsika amin'io, fa ny zavatra ohatran'io kosa mba angatahana sy apetraka aminareo an, mba apetraho anatin'ny fijerinareo hoe miatrika an'io ny vahoaka eran'i Madagasikara, oka tsy ho tapahana. Faharoa, zavatra tiana apetraka dia izao, oka le hanangana an'le le vidéo inona moa le le écran géant. Ecran géant tena apetrapetrao an eran'i Madagascar afahan'ny olona mihaino ao anaty baolina. Io manko ny mampalahelo an-dralahy le mpanotra. Mba oviana tsika mba hanana olona ohatran'ireny? Zany ange manko tena manofy ratsy mihitsy eh! Feno dralahy ny kianjan'i 13 mai. Nareo ve dia hahavita an'ireny? Avy any Ivato mandeha tongotra mihazakazaka ao aorianana tôbila mba rehefa tonga any Mahamasina. Nareo ve dia hanana olombelona mahavita manao an'izany? Ny zavatra mipetraka dia izao. Ny fanohanany an'le Barea ary ny fitiavany an'ny filoham-pirenena no mahatonga an'ireny zavatra ireny. Aza manofy ratsy hoa! Matoria amin'ny alina dia misaroma aloha dia tonga dia amin'izay nareo mba mety manana rivotra madio ahafahanareo manofy tsara. Fa nareo tena manofy ratsy e! Lazainareo f'ireny ny vahoaka tena maninona maninona ma. Jedrano indray ry mamy vahoaka hoe tena tsy manana zavatra jerena ve ny vahoaka fa reny dia ohatran'izany. Ka ny ahy zany tsotra e! Aza miady vintana amin'ny akoho fa rehefa zoma io lolohavina. Ny zavatra tiako tenenina dia izao, le zezika ataonareo amin'ilay filoham-pirenena mihitsy no mampiroborobo azy amin'izao fotoana izao. Za dia manao antso avo mihitsy ho an'ny vahoaka, aza mety andrebireben'ny mpanao politika tsika fa tonga dia ny fiainantsika atrehana. Voalohany indrindra, misaotra betsaka Mamy, ary eo moa zay dia mba miantso ihany ny tompon'andraikitra e, ao anatin'ny viva, mba jereo ireo ekipanay ireo e, fa zay manana zavatra goavana be andrasana amin'ireo Monsieur le Président sy le rehetra rehetra ao anatiny a. Monsieur le directeur ny viva, mba iadivo ny mba azahoan'ireo namantsika sy ireo rehetra rehetra ao anaty viva ireo a, zavatra mba tena ho aviny le fiainany a, fa za izao maheno an'izany hoe misy ohatra zao sy zao atao, tsy tsy hoe mialona an'izany a, fa mba mangataka satria ireo ny tena, ireo ny nahitana ny zavatra tsara, fanohanana ny filoha manomboka tany am voalohany hatramin'izao tsy miova tsy manina fa ireo a dia mba mangataka izay mpanohana, ito izay 335 aty Analanjirofo e, io zao mananara efa misokatra. Ho avy Maroantsetra sy ny rehetra rehetra a! Mamehy voninahitra Mamy a! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka tompoko. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko ô. Miarahaba tompoko ô. Tenena mafimafy an. Salama ô. Eny tompoko. Eny miarahaba anao Mamy a. Eny tompoko. Dia avy ety Andabolava ihany indray ny antso e. Eny tompoko. Aa. Efa elaela zay manko tsy tafiditra mba haniditra kely indray aloha androany. Dia misy zavatra anankiray mba ampidirinay an. Satria miditra ato amin'ny commune anay ato Diabolava mihitsy izao an, indrindra ao amin'ny fokontanin'Andimaka misy anay an, ilay fitrandrahana harena an-kibon'ny tany. Ka efa nolazaiko teto izy io tamin'indray mandeha, no nanaovako atsy teto amin'ny Viva, dia mba nasaiko nampitanareo ary mbola iangaviana ihany an, raha sitrakareo mba ampitana kely any amin'ny minisitry ny harena an-kibon'ny tany, na any amin'ireo ambaratonga ambony, na any amin'ny filoham-pirenena aza, na any amin'ny praiminisitra, fa indrindra ao amin'ny PAM izay hitrandraka an'ilay harena an-kibon'ny tany any amin'ny kaominina Andiabolava, indrindra ao amin'ny fokontanin'Andimaka no tena idiranay, satria ny fokontanin'Andimaka efa misy groupement ao, misy fikambanana fito dia mitambatra ho SAFEMA ao groupement ary ny tenako no président an'izany groupement izany ka Mangataka zay fa tsy atao ankilabao reo groupement reo refa hanao fitrandrahana fa mba ho raisina anisany le mpanentana indrindra indrindra ho vahoaka amle fizarana anle tambiny ho any vahoaka satria misy anle hoe prix gagnant zany no apetraka eo, gagnant voalohany ho an'ny firenena, gagnant faharoa ho anle mpitrandraka le société. Ary gagnant fahatelo le vahoaka. De le gagnant fahatelo ny vahoaka io fangatahana mihitsy fa ho jerena le boky efa napetraka any amin'ny tanimanga vao tsy ampy herinandro zay nandefasana iny boky io de ho jerena ho tonga any amin'ny minisitry ny harena an-kibon'ny tany de ho tonga any amin'ny praiminisitra any amin'ny filoham-pirenena fa misy vahaolana tsara mihitsy ao fa tsy hisian'ny olana ny fitrandrahana harena an-kibon'ny tany sanatria ohatran'ireny base ny Toliara ireny tsy tianay ireny fa ny anay tianay tonga de hilamina anay tsy manakana fa ekenay ny fitrandrahana fa mba ho raisina ho mpandray anjara koa ilay groupement sy ny fikambanana fito ao anatin'io amin'ny amin'ny fitantanana ilay tambiny ho an'ireo triga le troisième gagnant ireo an'ireo vahoaka ireo fa anay ny mahalala ny tombotsoan'ireo satria ny harena an-kibon'ny tany anie tsy mba hoe angovo renouvelable fa io zany rehefa lany dia lany tanteraka mihitsy ka tsy maintsy hiova fivelomana ireo vahoaka ireo hanjary ho mpiompy sy ho mpamboly rehefa avy eo ka ny fametrahana an'izay no idiranay groupement ohatra mba azo atao. Misaotra Mamy a! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka indrindra tompoko. Andrasantsika ny antso an. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba Mamy Patrick a. Miarahaba tompoko. Ah, mba hiresaka kely Barea aloha voalohany indrindra. Tsika zany Tsika Malagasy rehetra mihitsy e, ampiraisina ny fo na mpanohatra ianao na mpanohana ianao na centriste dia aleo tsika maka Barea foana dia mba ifantohantsika io rahariva io aloha dia mba fangatahana kely tiana atao raha na tamin'ny tamin'le finale teo zay izay ety Ambohidratrimo a, tsy nahita an'iny finale iny zay ze tsy tafavoaka nandeha nijery an'ireny Écran géant ireny ka mba tairina ny tompon'andraikitra ao amin'ny jirama ao rangaha dia mba angatahana mihitsy hanao face à face izy sy ny tompon'andraikitra ao amin'ny ministera ao izany hoe aiza no tena lesoka fa raha ohatra hoe le ao amin'ny ministera no manao atsirambina dia tsy maninona ampangahin'le mpiasan'ny jirama fa raha mba le jirama kosa rangaha ny manao sabotage ho an'le vahoaka majinika dia tokony mba andraisana fepetra sy manao sabotage an'ilay vahoaka majinika e. Dia zay mba manantena zany a. Efa tsy nahita aloha zay tamin'ny finale can dia mba mangataka izay aoka tsy ho tapahana ny jironay ety Ambohidratrimo aloha amin'ity androany ity fa dia miandrandra an'io zahay. Zay ihany dia mirary soa an'i Barea dia alefa Barea a! Misaotra anao Mamy Patrick a! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Misy fanamarihana kely vetivety fotsiny a, raisiko tsika rehefa avy eo. Hitanareo, nareo miteny hoe aza tapahana ny jiro amin'ity anio ity. Manimba sofina kely ny mihaino an'izay Mamisoa. Satria hoe misy baolina izany dia hoe tsy tapahana. Fa rehefa tsisy baolina izany ve dia tapahana. Ny zavatra tokony atao dia hoe arindrao haingana dia haingana. ny fiverenan'ny jiro n'aiza n'aiza araka ny lamina izay efa mandeha moa io ny lamina fa raha ohatra izy izany talohaloha e tapaka adiny efatra dia mba mba mihena indray adiny roa dia mba mihena adiny iray dia mba mihena arak'izay fa aleo tsika tsy hiteny hoe amin'ity androany ity fotsiny satria le foto-pisainana samy hafa misy ao izao misaintsaina mihitsy hoe migafy ny jirama na migafy ny izao tsy fantatra mety misy misaintsaina an'izany Dia lasa raha ohatra mifanandrify tampoka amin'izany dia hoe io ary ilay izy fa rehefa vita indray ilay baolina dia any dia lasa misy hevitra hafa mitsiry ao anatin'ilay fa mila miray hina ohatran'izao fijerena baolina sy fitiavana baolina izao hoe arindrao haingana dia haingana ny fampihenana ny delestazy. Fa ho an'ny aty androany ity aloha izany mba cas exceptionnel mba alao mba handeha daholo ny jiro dia aorianan'izay alao mba miha miverina haingankaingana ihany koa mba miha mihena izany le dia fa henjana. Miala tsiny, manoro mihitsy aho izany hoe ohatran'ny manimba sofina le hoe amin'ity androany ity fotsiny aloha alao ny jiro mba handeha fa rahampitso izany tsy mandeha e, rahampitso izany tsy mandeha. Ah, eny e, raisintsika ny antso manaraka. Iny moa izany mba tsindry teny kely tiana ho entina hanazavana ny saintsika. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Ohatran'ny tapaka kely ilay teo. Saika hiresaka politika kely aho an. Eny tompoko. Ia. Io izao misy hoe groupe panorama hoe mitsangana anelanelana amin'ny mpitondra sy ny mpanohitra. Hoe tsy azo avela fotsiny amin'izao ity firenena ity hozy fa mahantra ny vahoaka, mirongatra ny tsy fandriampahalemana. Dia ilay fotoana rehefa mivory ve izany dia ampivoriana izany ilay olona tiany hampivoriana eo ve izany dia lasa manankarena ny vahoaka. Midina ny vidim-piainana izany sy hoe milamina fa tsy taloha. Ohatran'ny gaga ahy raha misy aho ohatran'ny mieritreritra hoe tsy takatry ny mpitondra fanjakana mihitsy le olana ataon'le olana mihitsy dia tsy manana vahaolana ny fanjakana. Za miteny hoe efa misy PG eo. Tsy haiko hoe inona moa zany, mamaha an'le olana rehetra zao ny fanjakana fa ry zareo indray ary olona mamendrofendro moa mandray misakatsakana mihitsy. Dia ohatran'izany koa ny na mpitondra fivavahana dia jusqu'ici teo tena nanao fanambarana dia ny ffkm koa milaza hivory dia tsy maintsy hanao fanambarana. Mety le izy, fa ny ahy zany isaky ny mahita an-dry zareo manao fanambarana io aho dia sary ao an-tsaiko dia ohatran'ny hoe ery ampita ry zareo manao fanambarana ohatra hoe miaraka amin'ny megaphone, ety ampita ny vahoaka mihaino, eo anelanelany eo zany ohatran'ny misy ady voly, hantsana tsy tsy azo ifanatonana dia ohatr'izay koa manao fanambarana ry zareo dia mitondra ery ampita, misy elanelana eo tsy afahan'ny, za zany mety hoe inona ny tsy hihaonan'ny, misy misy amin'ny antsipiriany indraindray indraindray misy amin'ny be manidina be. Ampahantraina ny vahoaka, abadoina ny atao dia abado ny mpianatra. Dia za zany mba te hiteny azy ireo, tsy mba afaka mangataka fihaonana ve nareo amin'ny gouvernement na amin'ny mpitondra hoe io amin'ny antsipiriany ohatr'izany ampahantraina ny vahoaka dia inona le fampahantrana dia mifandinika manao face à face ohatran'ireny hoe dia solombavambahoaka sy ny gouvernement ireny miresaka hoe inona no tianareo holazaina amin'ny antsipiriany. dia mamaly ny gouvernement. Fa izy lasa ohatran'ny zavatra misavoan-danitra dia tsy haiko hoe ilana dera amin'iza ilay izy hoe lasa mivadika ohatran'ny populisme ilay izy fa raha izany eo amin-dry zareo mba tsy hanao fanambarana dia tsisy dikany, tsisy vokany foana ohatran'ny nisy hatramin'izay, manatona ny gouvernement dia miresaka. Hoe natao direct ary na hoe nisy mpanao gazety ary tsy maninona fa alao lavitra amin'ny mihaino an'izay toy izay hoe hanao fanambarana nareo dia gouvernement tsy manao ny asany. Ny zavatra resahana tsy mifanojo akory. Zay fa misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka tompoko. Andrasantsika ny antso manaraka an. Eny tompoko, miarahaba anao tompoko. Tompoko, salama Monsieur Patrick e. Mirahaba tompoko. Ia, resaka sosialy indray zany ny ahy zany ity an, fa zavatra ohatry tompoko matetika zany tsy de tsy de ren'ny mpitondra sy ny ny olona ny ankabeazany sosialy resaka asa, didim-pitsarana, orinasa, cops sy ny tenako. Misy didy anankiroa izay navoaka tao amin'ny fitsarana ambaratonga voalohany momba ny adin'asa dia ny anankiray onitra ny tambin'ny fialan-tsasatra 15 andro dia efa nivoaka dia ny anankiray Article 18 30 izay tokony nomena tenue ny STC nefa afaka roa tokom-bolana vao nomena. Dia io ny didy ireo zany tratran'ireo didy ireo zany izy dia namaly dia nandà ny huissier. Niditra mauvaise foi zany le izy zany rehefa avy eo satria efa nampakatra fitsarana ambony izy dia mbola namafisiny tao fitsarana ambony. Dia rehefa nitaky an'izy le huissier Dia nandà didy izy, dia nampidirina tao amin'ny ady heloka tsotra. Dia niantso anà zareo, dia nanao razoma. Sintonina ny fitoriana, rehefa voasintona ny fitoriana, dia ny anankiray mbola en cours, le article 18 30, satria samy niakatra ireo. Dia nivoaka amin'izay izao le didy fakomaly tany amin-jareo, nateriko satria zareo izany hoe Afaka hoe mifampiraharaha tsika hoy izy rehefa misy zavatra mitranga manaraka. Zavatra hafa niadivan zareo za tao. Marina fa tokony hoe miseho an ny haka an'ity fa za mitondra an'ity amintsika samy tsika. Dia niteny Monsieur Tiana, ataoko mihitsy Monsieur Tiana, inona ity tena tsy velona amin'io ialahy hoy izy, dia mahia kely ity. Dia Monsieur Velo aza mila an'io vola io hoy izy, za ange tsy mamery anareo e. Dia eritrereto izany ny anaovana ny madinika. Ka matoa mamoaka lizy aho tsy fantatro izay tohiny satria nisy zavatra efa hafahafa eo moa mikasika ny course taloha. Ka zay mpiasa tao, ialahy fa tsy mpiasa intsony an, tsy tokony hiditra izy na reny nampiditra ana tato, soratra ao ambany ao ny momba rehetra. Ka noho izany tompoko a, zay no ambara ny zava-mitranga amina mpampiasa sy ny mpiasa, na dia efa tsy mpiasa ao ary ianao a, dia toa tsinontsinona. Za ve mba mpitondra orinasa, mpitantana orinasa, Tsy mety izany. Ary isaorako ny nanozona Monsieur Tiana fa samy mbola ahi kely, samy mbola eto ambony hiala eto ambonin'ny tany tsika ry ingahy. Misaotra tompoko ô. Mankasitraka. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Malahelo izy izany dia mitaraina. Ie. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Ie, manahoana Madame Lydia ihany avy aty Ambatorazaka, Rambaibo, Morarano Chrome. Miraba Madame Lydia. Miarahaba an'i Monsieur Mamy Patrick nahazo fahasalamana mba tafahoiona indray tsika mianakavy, ainga anie dia hifanantitra amin'ny zafy aman-jafy dia hifanantitra eto tsika mianakavy ka hita ny soa hita ny tsara, misaotra an'Andriamanitra. Ah miarahaba ny teknisiana, miarahaba ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo. Ah miarahaba ny Barea aloha androany amin'le baolina aloha, ainga anie mba ho tonga any amin'ny finale koa dia mba ho azo kopy, zay ny angatahantsika amin'Andriamanitra, zay ny faniriana aloha fa io kilalao io moa raha fa manao tsiambinina moa atao ahoana fa ny faniriantsika mianakavy zany dia mba ho tonga ohatran'ireny sanina ireny koa mba mba ho vitan'ny zandry dia mba ho vitan'ny zoky koa e! Zay no nangatahana dia telo zéro zany ny anah amin'io a! Mba hita telo zéro tsika, hita anaky telo tsika, mba efa aty amintsika amizay le telo teneniko foana fa tsy any aman'olona dia dia hiteny kely amle fiainam-pirenena aho. Amin'le mpanohatra. Le mpanohitra eto amintsika zany a, tsy mikatsaka ny hahasoa an'ity firenena ty a, fa mikatsaka hisintona, miaro ny ratsy zany ny tena be dia be amin'ny mpanohitra sy ny mpanao politika e. Miaro amin'ny ratsy raha ohatra izy ka mahita zavatra tsy mety a teto amin'ny firenena na ohatra ka amin'izao fotoana izao na tany aloha tany a, raha naninona raha nanao cadre, tokony cadre hahasoa an'le. Vahoaka Malagasy ma 26 tapitrisa na 23 tapitrisa no tokony tanjona samby iarahana fa tsy hoe aa raha fa i Prezida i Andry Rajoelina ny eo dia tsy mandeha za zao tena mahita mihitsy efa mandeha io zao any am le tondrana any amin'ny tanindrazana misy am mpanjaka io a Menabe io misy fotodrafitrasa maromaro a hampandroso anle toerana zany zao a zay zao dia efa bravo bravo ny Prezida dia efa hampandroso zay dia efa hitanareo Na le toe-tsainan'le olona ary raha vao misy zavatra tsara eo amin'ny tanàna anankiray a, dia mihamvohatra. Faharoa manaraka an'izany indray aty aminay izao a, dia efa nidina aloha vary 600 ny kapoakan'ny vary fotsy a, dia 1600 ny kilaon'ny vary akotry a, tsy haiko raha le fidinan'ny gasoil sy ny latsantsy inona tonga an'izay a, fa efa nidina tamin'ity herinandro ity, tamin'ny herinandro ambony. Dia ny aty aminay izao milamina, mandeha tsara ny manao fiainana andavanandro, mafana ny andro na mandrivondrivotra kely ah, fa ny orana mbola tsisy fa ny rano misy ah, nanao vary ririnina daholo ny olona aty aminay aty ah, tsy arakarak'le député notenenin'ny ray aman-dreny daday teo hoe mamafy virus aty aminay aty foana fa ny olona aty aminay ah, ze olona miasa ihany ny arovan'olona aty aminay ah, ary ze olona mampandroso ny firenena ny arovan'olona aty aminay fa zay fa namena takaitra tamin'io taninay teo Vodiala io nalain'i dadan'i zareo. Mbola tsy maty am-ponay izany fa zay manana fifandeferana ka tsy nampaninona anay dia ao izy sady tsy manana sady tsy anazy ny tsy anay le izy fa alou ho an-kavana tsy zay lo ao dia ao le izy hoe manaova foana ny tsara fa arovan'Andriamanitra foana zay manao tsara ka zay tsy nila vanona zay tsy niady tamin'io tany io hoe nanao angovo fa raha fa nalainy dia nameanay dia io izy hitantsika io miharihary ohatran'ny vay an-kandrina io Ka zay ny ataoko hoe aleo tsara ny arovantsika vahoaka malagasy, arovy ny tsara, arovy prezida fa manome tsara ho antsika izy, tsy hoe misy ka hoe miteny androany izy dia vita androany fa ny firenena ngeza be Madagasikara midadasika fa ze vita aloha dia ankafaliantsika ary ze tsy vita kosa ampiana izy mba atody an'ze tsy vita ary ze hitantsika tsy mety kosa dia Vahaolana tsika hanarenana an'izany fa tsy ohatran'ny mpanohatra hoe fa misy eo dia arovana le ratsy ohatran'ny delestazy izao a, niteny aho hoe misy misy manao sabotage mihitsy io dia mitsangana daholo ny mpanohitra rehetra rehetra hoe aa tsisy an'izany madame Lydia fa fa nareo mihitsy no tsy mahay mitantana fa nareo no eo a, maninona raha niaraka tam naninona raha nanao ny hevitro izay hoe ma oh prezida jerevo marina fa marina anie tenin'i madame Lydia zany fa sao sanatria misy sabotage marina satria fa tsy mety tapaharina le jirama ka arao maso marina fa sao dia sabotage kosa no mahatonga an'izay dia ho hita eo dia miaraka manao an'izany fa tsy zany fa lazaina tsy mahay mitantana aloha zay tsy mahay mitantana hitantana ny firenenana fa aza zakanana ny firenena entinay tsy maintsy mandroso Madagasikara misaotra tompoko. Fihaonana betsaka ianao dia mankasitraka. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Miarahaba anao tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Miarahaba anao Mamy Patrick aloha nahazo fahasalamana tsara. Misaotra tompoko. Maka maka toerana tsara fa réseau zany e. Dia miarahaba ny namako rehetra rehetra eto Viva. Arahabaiko manokana ianao Madame Lydia teo aloha. Ny tena olana izany eto amintsika eto Madagasikara dia resaka aretim-bola hozy a, fokom-bola izany io tsy zakan-dry zareo mpanohatra io. Izay foana moa izany ny anah ny averimberiko. Tsy hoe tsy mandroso Madagasikara, tsy hoe tsy mety izay ataon'ny Prezida Rajoelina fa halan-dry zareo mihitsy izany hoe ravana mihitsy izany aloha io fitondrana io dia samy mitatatantana eo dia samy mandrairay eo fa vola be no mitifaka ohatran'izay izany le zava-misy teto. Fankahalana fotsiny amin'le resa-bola. Hitanareo moa le hoe ny alika jamban'ny taolana fa ny olombelona jamban'ny vola. Ela zaina daholo io atsanga tsy aman'orana io. Dia ny zavatra kely mba teneniko Mamy Patrick amin'ny tompon'andraikitra amin'iny lalambe migodàna iny. Ohatran'ny misy olona ohatran'ny hoe ilay lalana vita iny izany dia mbola tsy vita tsara dia asian-dry zareo totohatra angadiana, asiana totohatra hamoromporonana lalana ka raha sanatria mihitatra avy ny orana dia vao miasa ireny indray ilay mikoaka dia io ary ilay asa zara fa vita sy ny karazany fa mba tokony hisy tompon'andraikitra hijerijery eny izany ohatran'ireny tamin'ny fahatongavan'ny prezida ireny hoe misy sécurité mba mitazatazana e! Zay aloha ny amin'iny an! Dia fiarahabana manokana an'i Barea, hiatrika Barea indray tsika androany, tsika vahoaka Malagasy. Samia mahery re olona, io ny antsika. Ary mandeha daholo indray ny resaka hoe miangatra hono le président e, rehefa Elgeco police hono, rehefa inona FC Fanalamanga sa inona sa inona. Président tsy miangatra izany tompoko fa izy a, tonga amin'ilay fitenenana hoe mba indramiko kely ny tenin'i dadabe Norbert Lala Ratsirahonana, ny asa vita ny fampitsarana. Ianao kosa ve mbola tsy miakatra any amin'ny tena avo lenta be fa ataontsika hoe mbola aty amin'ny baolina kely anona anona rehetra aty dia hoe tsy maintsy ho tohanana daholo. Raha ohatran'izany ve tsy ho lany ve ny volan'io président-ntsika io na dia izany arany fa mba nareo re olona aza dia manararaotra loatra. Fitiavana ve tsy tsy ataon'io président io na mpanao boxe na karate io na rugby na ino mahazo fanohanana aminy daholo. Dia zany indray no mandeha eny amin'ny tontolo iainana eny hoe miangatra hono le président fa rehefa barea hono dia ohatr'izao rehefa barea. Oh re olona, rahoviana loatra ity fanenjehana ity no tsy hisy e. Eny fa dia misaotra betsaka tompoko fa zay atsipiko kely Mamy Patrick le amin'le lalantsika. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka tompoko. Raisintsika ny antso manaraka a. Miarahaba tompoko. Betsaka antsika eto amin'ny fandaharana nanome fitenenana. Ny anay moa dia fankasitrahana fankatelemana no atolotray hatreto satria izahay dia resy lahatra tanteraka izay amin'ilay fampandrosoana an'ilay firenena. Dia faly miarahaba ny fahatongavan'ny mpanjaka koa moa izany, fa aman-jato taona moa izany iny mpanjaka iny no tsy teto an-toerana ny ny kabesiny, ka dia faly miarahaba azy izany tonga eto aloha satria tonga dia efa taratra io izany fa na ny nosy magnodidina izany efa marinindriny koa ny ahazahoantsika an'io raha fa tena dinihina amin'izao zava-misy sy miseho izao. Zay dia resy lahatra Andriamatoa Filoha hajaina amin'ny zavatra karakaranao ny vahoaka Malagasy fa ze vahoaka Malagasy milaza tsy voakarakara amin'izao rangaha tena za tena mieritreritra mihitsy hoe tena olona tena tia tena raha vao milaza ihany hoe tsy mahazo tombotsoa amin'izao. Zay ihany ny ahy ny teny apetrako momba anle olona ze mitady seza. Nareo afa nitondra teo fa hita aby ny problème nareo. Ny vahoaka fa ny fatoran zareo reo tao agnaty gony no voavaha. Amzao fotoana zao ny vahoaka fa mahita masoandro miratra de tadiavina ho korotagnina ambony ambany ampijaliana. Fa samia misaigna fotsiny atsika retraretra fa zavatra normal de momba ny Barea rahariva raha ny eritreritro aloha tena aleo le toton-tagnana mihitsy no nitantana anle lalao tagny raha no azo natao raha iny le avy nanao sanina raigna no tokony nitantana anle izy satria hita ihany le tanjaka anle Barea A le Barea tena Barea aloha ohatrany hita ihany le tanjaka ny ohatrany tsy de mahovoka anle bandy kely izy Raha ohatra zao ry zareo no atao fifanitsangana mety tsy de anona fa ny ahy zany tena eritreritro hoe tena aleo zay no natao tamin'le le hariva zany hoe de manohagna moa aloha zany fa io no antsika e, manohagna tena manohagna mihitsy an'i Barea zay fa le izy fotsiny zany ny mba fagnategnana zany de mba ho tafakatra am mondial ndray aloha antsika amty satria ny io zany no mba tokintsika mba hahitan'izao tontolo zao antsika hoe ireo ndray fa tonga aty amin'ny mondial ndray ny Barean'i Madagasikara. Mba sambasambany koa zany atsika mba hakatra amin'io fa de zay no mba irariana mba miezaha mafy atsika ho tafakatra zalah. Mankasitraka mankatelina fa de ho faranareo foana zay Barea. Saotra e! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Ahoana Mamy e? Miarahaba tompoko. Misy hafatra kely ampitaina e. Hitanao ny président zany le nilaza hoe hanao trano an'le nanao baolina farany teo ny fanjakana fa tsy ny filoham-pirenena sy ranamana le député e, le mpivazavaza isan'andro io. De hozy indray izy omaly hoe tanin'iza indray zao no totofana anaovana an'io ka izy mantsy efa zatra an'izay le manototra tany tany fahatany zay satria fantatrao fa rangahy ry ny namany aleo tsy tononina intsony ny anarany satria ny an-drangahy iny fananany de totofany ny tanin'olona samy natadidy tsara angamba tsika le nanototofany an'le varin'olona bevoka tery am digue fa tsisy noraisina ny varin'olona. Tamin'iny moa izy moa le mbola niteny hoe raha mbola misy ny azo totofana mbola ho totofako. Ka efa za-dratsy amin'le ataon'le lehibeny izy de alaim-panahy koa izy hoe hanao ny tsy mety ohatran'ny nataon'ny lehibeny ny filoham-pirenena nefa ny filoham-pirenena tsy hiditra amin'ny resaka maloto ohatr'izany mihitsy. Arakarak'izany ho an'i Gérard Andriamiarirovasoa. Nandeha tao amin'ny télé rahavavy tao omaly. Tsy te hiteny zavatra betsaka satria lasa manonontonona ny filoham-pirenena Tompokolahy Didier Ratsiraka, paix son âme. Dia hozy izy hoe, izay hozy izy tamin'ny nanondrana kafe 80 mille tonnes ny herintaona. Dia rangahy, dia niteneniko moa ny olona tato an-trano hoe, rangahy ity ohatry ny adaladala satria izao, nga adinony Tamin'ny fotoana nitondran'izy sy ny filoham-pirenena tamin'izany ange, tsisy vary, tsisy siramamy, tsisy menaka, izay izao niainana izany mihitsy. Dia inona hozy izy ianao namamiana kafe tamin'izany? Bonbon gasy no totoina ao anaty laona, dia miova hatramin'ny tsiron'ilay kafe. Ary ny tena zava-doza dia ity, io romaroma sotroin'ny olona io, Tsy nisy koa tamin'izany fotoana izany, tamin'ny fitondran'i Andriamatoa Didier Ratsiraka io, dia lasa ny olona miakatra any amin'ny ville dia mbô mahita any amin'ny ville, dia tonga aty an-trano ianao, resaka tsy iray lalana, fa sokafana amin'izay ilay hoe toaka kaste, fa misotro ianao fa pipi ny ao anatin'ilay tavoahangy. Lasa ianao mihazakazaka miverina any Antananarivo mamonjy an'ilay olona hoe mivarotra azy, efa tsy hitanao intsony ilay olona. Ka tsy haiko amin-dry zareo hoe izany ve no tsara tantana tamin'izany sa ahoana? Zay fa dia misaotra Mamy a! Isaorana betsaka ianao dia misaotra anao ihany koa an! Andray antsika ny antso manaraka. Eny tompoko, miarahaba anao tompoko ô! Miarahaba tompoko. Ia. Elaela tsy niteny, za manko mahalana ihany satria za raha ny tena marina zany dia olon-tsotra, mananotena kely. Ny tena marina zany dia zao Monsieur Mamy amin'ilay jirama aty aminay Ambohidratrimo ity. Marina mihitsy ilay tenin'ilay rangahy anankiray teo. Dia marina koa ny teninao. Fa hazavaiko aminao ilay izy fa ilay izy tena fananiana. Ilay tamin'ny jirama tamin'ny baolina amin'ny Barea farany teo an. Efa tapaka ilay jiro ny maraina. Dia mba nanana, efa tapaka aloha ny omalin'io, alina tontolo, dia ny maraina mbola naverina. Mba nanantena izany izahay taty hoe matoa tapahany lavabe ohatran'io, handefa an'ilay jiro izy rehefa tonga ny leran'ny baolina. Fa io izany ny ampitson'io vao niverina. Ampitso atoandron'iny ary. Nanomboka, nanomboka teo izay an, dia tena tsy mba manana jiro ara-dalàna intsony Monsieur Mamy. Eny fa na ny asam-pivelomanay ary, tena itarainana ity. Efa nitaraina tao anaty demokrasia ary za tena fantatry ry zareo raha vao miantso an-dry zareo aho satria izao tena malahelo ny foko satria araka ny teniko aminao hoe manano-tena izay mba jereo président tsy haiko hoe miasa ve le le lehibe an'ny député sy ny maire ety azafady indrindra tompoko raha manana an-dry zareo fa na bus na jiro Vidin-javatra moa Monsieur Mamy Patrick io boite blanche mividy pepany ianao fa antsasaky ny pepany ny zavatra azonao. Dia tsisy fanaraha-maso fa tena trop e! Tena ifonana kosa re a! Dia izay izao zao dia efa nanontaniako izy an'ny rainy. Milaza izy fa délestage adiny roa ny anay manomboka amin'ny dimy maraina ka mandra-pahatongany amin'ny valo. Lasa niitatra ilay izy ny androany satria nimenomenona be aho fa zaitra kely ny hivelomako Mamy Patrick a! Zaitra! Manjaitra tablier-na mpianatra izany aho. Ny mpianatra efa hiditra. Dia tena mbola niteny tamin-dry zareo efa tapahanareo ilay jiro amin'ny alina dia tokony mba ny atoandro mba avelanareo handeha ihany hitadiavana vola fa na ny handoavana ny facture-nareo, ny droit-n'ny mpianatra, ny mombamomba ny mpianatra dia io nihinanana izany. Dia namaly zareo ary ny tena loza Mamy Patrick a! Samy hafa ny filazan'ireo mpiasan'ny Jirama ireo. Mila mpanara-maso be zany le olona ety aminay fa tena hafahafa be le fandehan'ny zavatra ety aminay. Koa mba miangavy tena niko nampiditra crédit na na ao anatin'ny asa ara zao maheno anao miresaka eo dia tena nampiditra crédit tampotampoka teo tena mba mila miresaka hoe aleo kosa ma i monsieur Mamy a eo ny olona mba te hijery Barea ihany a Eo ihany izay fa mila jerena manokana mihitsy ny aty aminay tena mba miangavy e! Tena miangavy izahay marina. Maty ilay fivelomanay kely izay nge ka tsy mba misitraka an'ireny fanampiana ireny Monsieur Mamy e! Tsy misitraka an'ireny izahay kanefa koa izay tsy te hijery ohatrana manokana izany dia aleoko tsy misy satria hividianana tavan'olona tompoko ny fanampiana ety aminay. Dia ry zareo samy zareo ihany dia izay tsy mba anatiny dia aleoko aleoko tsy misy izany ilay izy aleo mitovy samy tsy misy dia tsy mitaraina za e! Dia efa miezaka io koa moa izany izay no tena marina ianao ihany no mampisokatra ny fiainanao na dia fanampiana ny an'ny président ary isaorana azy izany fanampiana mahay manararaotra izany ianao dia velona tsy mahay manararaotra ianao izany dia le même dia izay izany ny zavatra mba angatahana mihitsy hoe Tena niniana ampiditra crédit aho zao Monsieur Mamy Patrick a, tsy ny teninao teo no diso a, fa tena mila fanarahamaso akaiky ny mpiasan'ny jirama ny manandrify an'ity misy anay ity sy ny ny varotra, ministeran'ny varotra, efa nangatahako tao amin'ny demokrasia izany hoe mba jerevo izahay dia ny bus raha tsy manana 15 zay Monsieur Mamy Patrick amin'ny hariva ka taraiky eny amin'ny ville. Dia tsy tonga aty Anosiala tompoko satria miala eo izy dia milaza izy fa hoe eo Andranomena ary dia eo Andranomena indray dia tsy mandalo Alakamisy fa milaza izy fa direct Mahitsy. Dia ianao izany tsy maintsy atao près ny 15 raha mbola mahitsy akory izany a! Dia izay izany ilay antony itarainao tena mametraka aminareo hoe tereo manokana izahay Monsieur le Président ety Ambohidratrimo a! Tena marina, mijaly izahay. Misaotra indrindra tompoko. Fihaonana betsaka ianao dia mankasitraka. Andrasantsika ny antso manaraka. 034 53 eny tompoko. Miraba tompoko ô. Allô. Miraba tompoko. Ah, miraba Monsieur Patrick, miraba ny feno vivant rehetra, Madame Aina sy Mindrany Aina. Ah, tiako tenenina zany omaly Le teny nolazainy le ranadahy voalohany teo, le le monsieur le mitatatata ohatrany angorodorobotra iny, hoe vola avy aiza hono no nanaovan'ny i filoham-pirenena nanaovan'ny filoham-pirenena villa ho an'ireo ankizy ireo, tanin'iza e no totofana. Dia za kosa aloha dia tonga dia namaly azy aho tao anaty facebook e. Dia haina ianareo tsara hoa ny manadihady an'izany dia izao ary ilay izy hoa, mba vola avy aiza an, ary fahefana avy aiza no ahafahan-dRavalomanana tonga dia manotonototra tanin'olona fotsiny an, hanaovana orinasa ho an'azy ho an'ny tenany manokana, ary fahefana avy aiza, nindraminy avy aiza, na nomeny ahafahany naka vola amin'ny banque mondiale dia nataony tamin'ny orinasany. Ein, dia mbola ahoana konkoa fahefana avy aiza koa ireny bois de rose nalain'ny maramila tao Vodialy ireny? Hainao hoa ny mitsikera an'izany? Fa maninona, inona ny dikany, ny tany hoa anaovana an'le villa ho an'le ankizy dia ao koa fantatrao fa tanin'ny malagasy ary ny malagasy no te haneho fankasitrahana an'ireny an, mahery fo ny malagasy ireny ary ny Président anay tsy mpangalatra ohatry ny président anareo fa raha nitaky an'izany nareo va dia hitaky zay zao fa miomàna miomàna fa hampiakatra fitsarana zahay vahoaka dia tena nomeko azy aloha ny anjarany fa ny anakiray koa tiako hotenena dia le momba an'le jirama le jirama tena hoe tena hoe marina aloha fa tena entana no ataon'ireo jirama reo ary za hoa dia tazomiko foana ny teniko a, fa misy facture de blocage ao anatiny eo na iza hiteny inona na iza hiteny inona marina izany, dia izao fotsiny ilay izy, marina aloha ekena fa ny toetr'andro. Ny antony tsy mampandeha an'io jirama io. Ny olona koa mitombo. Mitombo tsika fa tsy ohatrin'le taloha ny filana any jirama, ny olona mitombo tsy arakaraky ny maha mahantra antsika nefa tsika vao maika mitombo ny trano, mitombo ny olona manankarena e! Fa tsy arakaraky ny tenin'ireo olona ireo. Ka za aloha eto dia tiako hotenenina fotsiny hoe tsika aza manimba fananam-bahoaka. fananam-panjakana. Fa fantatsika kosa ireny mpiasan'ny jirama ireny, samia miteny an'izay eny an-tanànany eny hoe mampitandrina anareo izay fa sao dia trop zavatra ataonareo. Zay angamba no teneniko aloha androany Mamy Patrick a! Ohatran'ny choc choqué kely. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka a! Maso tezitra fa tsy manota. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Tirivo Mamy miantsona ny momba ny jirama ndray no resako a, le fahatapahana efa efa raha mizaky efa miaraka bema fa le fampidirana jiro zany mba irasana kely, raha vao le zavatra efa nirefefy reny no manamboatra trano a, le trano mbola tsy vita akory de efa tafiditra ny jiro fa le olon-tsotra le mba mba manana fahefana kely a, le trano efa firy taona teo le fangatahana jiro ao Tsy asian zalahy jiro mihitsy fa le tavoatrano mifanefefy zany tonga de vetivety de miditra ny jiro tsara olon-tsotra tafiditra ny jiro de mba jerena akaiky ve fa ohatran'ny manjary miangatra kely. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka e! Marina izay fanehoan-kevitr'izay olona izay. Tena marina izay. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba tompoko dia misaotra nanome ny fitenenana. Misaotra be dia be mihitsy ny amin'ny vaovao avy any Mananara zany fa dia mba irina zany ny any aty Maroantsetra mba ho hisy fiaraha-miasa amin'ireo radio mparitra aty koa zany amin'ny Viva mba ahafahan'ny vahoakan'i Maroantsetra mba maheno ny vaovao mivantana fa indrindra ity Bokazava ity satria manome fanizavan-tsaina ho am-bahoaka anie izao fandaharana izao e. Hery ny amin'iny an! Mirary an'i Barea mba ho tafita indray koa ny androany sy ny amin'ny alahady satria raha mandresy ry zareo an dia nanana fanantenana fa ho any amin'ny mondial dia mirary azy ireo izany an ho tafita ny androany an hivoaka ho mpandresy an ary hivoaka ho mpandresy ihany koa ny amin'ny alahady raha mikasika ny mpanohitra Reo le fa marary saina reo, na inona ny zavatra tsara na zavatra soa vitan'izao fitondrana zao a, ratsy fogna amin'ny ry zalahy reo satria olo efa olom-boahozona reo ka tsy mahita zavatra tsara na ny masony na ny sainy, efa voahozona reo a, ahita zava-dratsy foana eo amin'ny fiainana fa ny zavatra tsara tsy mba hitan'ny maso fa dia efa marary saina reo fa za vakisoa amreo fa dia ny fanohanantsika ny président ihany a no zava-dehibe a. Hampandroso ity firenena ity. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka a! Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Miarahaba Miarahaba mpitiavana Monsieur Mamy Patrick dia miarahaba ny mpisehatra sy ny mpihaino rehetra. Voalohan-teniko aloha dia ny firariantsoa ho an'ny Barea, ekipam-pirenentsika, hiatrika ny lalao fifanintsanana amin'i Centrafrique rahariva. Manantena aho fa hahazo fandresena isika satria raha jerevana ny match aller, ohatran'ny efa noresintsika 4 sy 1 ry zareo ireo raha ny fahafantarako azy. Dia mino aho fa betsaka ny herijika handresentsika an-dry zareo. Dia mitondra am-bavaka foana aho. Satria ny tena Barea, ny tena Malagasy dia enga anie mba ho tody hatrany amin'ny ambony indrindra sy ny ambony kokoa. Manarak'izay, mahakasika ny Jirama, ohatran'ny manao kilalao ihany tokoa ilay Jirama satria raha aty amin'ny partie an'i Soanierana izao an, mahatsapa be aho rehefa mankaty amin'ny zanako aty fa rehefa tapaka ny jiro dia tena ohatran'ireny jeux de lumière ireny. Tapaka kely a, dia afaka roa minitra, telo minitra dia miverina. Dia tapaka indray a, afaka roa minitra, telo minitra dia miverina. Dia miverimberina ohatr'izay in-dimy sy ny sahala amin'izany eo, ankoatran'ilay fahatapahana lava ireny a, ohatran'ny amin'izao ora izao izao dia tapaka tanteraka ilay jiro. Ka indraindray ny tena tena mieritreritra mihitsy hoe misy gafy ao anatin'ilay izy e! Ary efa ela mihitsy aho moa no niteny an'izay hoe misy mpiasan'ny jirama ao an, tena manao an'ilay gafy. Misy olona koa nefa ao an-damosiny an, mahatonga azy manao an'io ka mila trandrahana tena mila fantarina izay zavatra izay. Ankoatr'izay an, dia mba haneho hevitra hafa kely aho Mamy Patrick, ialako tsiny indrindra. Nitsingerina androany ny taona nahaterahan'ny ny andro nahaterahan'ny tompokolahy Sénateur Ramanambintana Richard, lehibe anay IFI. Ankoatr'izay, raha ho avy ny amin'ny douze septambra dia feno herintaona koa ny nahafatesany. Niara-nandre tsika angamba tamin'ireny fotoana ireny vaovao niely tetsy sy teroa ny mahakasika ny nahafatesany. Amin'ny maha IFIA ao anatin'ilay fikambanana sy amin'ny maha rainay an'i Sénateur dia mba miteny aho eto hoe maniry aho ny mpitsan'ny tena marina mahakasika ny nahafatesany satria Voalaza fa zavatra tsy dia mazava loatra ny nahafatesany. Ny tena moa tsy manana hoe ty porofo fa ny resaka nandeha sy ny zavatra nitranga no mahatonga ny tena miteny an'izay. Ka sady hommage ho an'azy e. Mangataka aho Mamy Patrick amin'ny fiafaran'ny fandaharana raha azo atao a, mba averina le hira nanombohanao an'ny fandaharana teto iny a, le areheto ny jiro fa tena hira tiany. Hira nitezany anay iny, hira nanentanany anay hifi iny an, mba hitondra fanilo ho an'ny tanindrazana. Mankasitraka indrindra Mamy Patrick. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka tompoko. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Eny tompoko. Allô. Miarahaba anao tompoko. Ny Mirabo am-pitiavana anareo rehetra. Allô. Tenena mafimafy an, eny tompoko. Miarahaba am-pitiavana dia mba mba haneho hevitra kely. Mba haneho hevitra kely aho mikasika an'le le ohatran'ny hoe le fanenjehana an'le téléphérique e. Dia le izy izany ohatran'ny hoe misy ny mila an'le izy nefa misy ny mety hoe tsy mila azy dia tokony hoe tsy tenenina izany hoe tsy ilaina le téléphérique fa tena misy mila le izy. Ohatran'ny hoe ny fiainana izany misy ny olona manana, misy ny olona hoe sahirana dia arak'izay ilay zavatra atao. Ohatra hoe nanao izao ireny ny fanjakana hoe nanao tosika fameno, nizara vary dia ilain'ilay sahirana izany ilay izy, ilaina ilay izy. Izay ny an'ahy izany mba teny mba tiako tenenina. Dia mba te hiteny kely aho, hitan'ny hitanao izany misy an'ilay rangahy izay eny amin'ilay faritry by-pass matetitetika voateniteny foana. Efa ela, efa nanomboka tamin'ny 2009 aho izany naheno an'io olona io naneho fanehoan-kevitra tamin'ny telephone ohatran'izao. Izao izao tsika 2025. Dikan'izay nandritra izay fotoana nanenjehany an'i Filoha Rajoelina izay an, aiza ny toerana misy an'i Filoha Rajoelina amin'izao vao miha nitombo nitombo. Dikan'izay izany tsy maharesy lahatra olona ilay zavatra teneniny. Dia amin'izao izao an, ohatran'ny hoe mihaino tantara ianao izany mihaino an'azy hoe inona indray ny zavatra niseho androany, hihaino kely tantara an'ilay rangahy any By-pass indray rahampitso satria lasa mpamorona izy izany izao amin'izao lasa mpamorona tantara. Dia izay no tiako tenenina hoe tsy maharesy lahatra tsy olona izy izany matoa hoe hatramin'izay ka hatramin'izao ilay izy tsisy n'inon'inona vitany efa ela, tamin'ny 2009 efa efa naheno an'iny rangahy iny aho nanenjika an'i Filoha Rajoelina foana nefa ny aiza amin'izao? Téléphérique enjehany. Ka raha samy miala vola ihany ve tsy aleo mba manana téléphérique toy izay force one téléphérique anie azon'ny olona taingainana e! Fa ny force one tsy azon'ny olona taingainana. Zay zany anah mba fanehoan-kevitro kely e! Fa dia mankasitraka anareo. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka anao ihany koa. Raisintsika ny antso manaraka. Miarahaba anao tompoko. Allô? Allô? Miarahaba anao tompoko. Ah, salama Patrick. Eny tompoko. Salama anao eh. Efa ao ianao e. Ah, maheno e. Ho eto ny fanehoan-kevitrao ary e. Ah, tompoko. Ah, mahakasika ny Barea kely ireny e. Tohizo e, tohizo ny teninao, tohizo. Efa ato ka. Variana mihaino ianao, mihaino ny feonao miverina dia. Eny tompoko. Miarahaba tompoko ô. Miarahaba Monsieur Patrick a. Eny tompoko. Eo amin'le resaka an'le misy ry zareo mpanohitra, tsy tokony inona ny henoinareo an'ny resaky ny olona tsy ohatran'ny tsy nianatra ireny? Ireny anie no efa miteniteny foana fa tsy hitany intsony izay atao ao amin'ny fiainan-dry zareo dia manao ny tsy hitako izay ilana an'izay henoina an'ireny. Ny faharoa manaraka an'izay, Monsieur Patrick, marina tokoa ilay resaka an'ilay jirama ato. Tena aty aminay, asa na ampy valo angamba ny fihenoana vaovao amin'ny zalabo jirama ao. Fihenoana vaovao anie hariva amin'ny fito sasany ka hatramin'ny valo sasany. Manomboka amin'ny dimy jusqu'amin'ny valo sy fepany, tapaka ny jirama. jiro aty aminay aty. Aty Talatamaty manomboka Ambatotokana mankany Ambohidratrimo ka miangavy an-dry zareo Jirama mba mba ataovy amin'ny tokony hisy azy le fandehan'ilay fahatapahan'ilay jiro. Fa tena herinandro aho zay Monsieur Patrick tsy naharaka vaovao intsony. Iny le resaka tamin'ny baolina iny vao mba nahita vaovao aho. Fa mba miangavy an-jareo misy ny amin'ny jirama ao mba mba tsinjarao ihany le fahatapahan'ilay jiro. Zay Monsieur Patrick, misaotra betsaka anao. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Antso anankiroa sisa no raisintsika. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Miarahaba tompoko. Mamy Patrick ihany e. Miarahaba tompoko. Viva radio. Ho eto ny fanehoan-kevitra ao e. Ee, na fanehoan-kevitra izany an, le voalohany indrindra aloha za de mivavaka ho an'i Barea mba handresy ny any hariva e. Ee, de ny faharoa manarak'izay an, indray mandeha mba naheno fandaharan-dRafidel an, zay mantsy avy Ambatondrazaka, de mipetraka ao Manakampahiny gara, de ny anabaviko ao Firenana Andilanatoby. Dia ny rahalahiko avy ety Amboasary ety. Dia zavatra teneniny tsisy mitombina daholo satria lazainy ilay ao Firenana hono mipetraka amin'ny vato hono ny mpianatra. Nefa ireto hoe zanak'anabaviko ary mianatra ao amin'ny EPP daholo, misy dabilio sy seza daholo tamin'izany. Ny CCG Manakambahiny ny anaranay, akaikin'ny terrain, manara-penitra ary tena tsara. Lazainy hoe ratsy daholo ka. Le zavatra teneniny Fidèle tena miteniteny foana, manala baraka ny fiainana any Antsihanaka fa tsy fantany zavatra teneniny fa lasa miteniteny foana izy. Fampandrosoana rehetra rehetra tsy tsy hitany any Antsihanaka any angamba no tsy hitany intsony satria ny azy zao fa mandroso ary efa miezaka daholo satria Tamin'ny andro fitondran-dRavalomanana ny an iny amin'ny Vodiala iny ny tanin'ny anabavinay ary nalain'i Ravalomanana ny faritany, ny firenana Andilanatoby iny. Dia eritrereto hoe amin'izao fotoana mantsy dia malahelo izy satria tsy hita intsony izay tany an-daniny satria avy niaraka tao amin'ny Pasitera tao amin'ny fitondrana teo aloha izy. Dia izao amin'izao fotoana izao izy dia tsy hitany izay teneniny satria Tamin'ny andro Rajoelina izay mba ny Hery Lalatiana, Hery Lalatiana ireny tamin'izany an, niaraka teny, dia izao izy dia nijapy japy terrain teny an, dia tsy hita intsony izay ombana, teo niteniteny foana dia hoe tsy haiko hoe ho aiza indray izay farany io raha fa ohatra ka dakan'i Ravalomanana eo indray izy dia izay no iadivany mafy nefa vahoaka fa tsy mirona amin'ny dadan'ny zareo izany ka izay izany anay hoe fampandrosoana tsy maintsy mandroso Madagasikara zay zany voalohan-karena eto Madagasikara ary fatapahana jiro a eto aty Ambohidratrimo dia mbô engaviana ny jiro engaviana ny jirama tsy mbô tapahana satria ny olona eto Ambohidratrimo dia manao fety mihitsy tonga any amin'ny coca raha tonga ny fandresena miaraka amin'ny vilany Aoka mba tsy tapahana ny jiro, aoka mba handeha foana ny jiro fa malahelo zay satria zay ny fitiavanay an'i Barea ary fanohananay an'i Barea ka. Misaotra tompoko lahy, mahereza isika Malagasy fa tsy maintsy mandroso zay e. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Antso iray farany ary. Ianao mamarana ny antso a. Miarahaba tompoko. Izaho farany mamarana. Miarahaba tompoko. Miarahaba ny teknisiana ihany koa dia miarahaba antsika Lucas Andry. Anankitelo ny zavatra mba tiako tenenina ma ny androany e. Satria malalaka fandanjan-kevitra. Ny voalohany aloha dia mankahery ny Barea na inona na inona fanakiviany be mpanohitra sy inona any. Tsy resaka fanoherana no tokony hanakiviana ny Barea satria voninahi-pirenena ny arovan'ireo olona ireo dia alao hitatatato eo fa mankahery aho dia dia alefa foana Barea na inona na inona. Fa tohanan'ny vahoaka malagasy ary an'aly kisa no manohana anareo fa vitsy ireo mpitataotao sy manaratsy ireo dia courage foana. Dia ny faharoa mamy an, fitarainana. Nisy fotoana efa mba somary niresahako kely an'ity fa mba hamerina an'ilay izy aho androany satria miverina indray ilay izy. Niresaka momba ny Sekoly sekoly fanofanana, ny sekolim-panjakana io sekoly io an, fa kosany an misy formation andoavam-bola ao. Manaiky izahay ray aman-dreny fa misy hoe andoavam-bola, matoa izay mampiditra ny zanakay ao an, dia manaiky izany izahay ny handoa an'ilay vola. Fa eo amin'ilay fanjakana kosa tompoko an, dia mba aoka hanaja an'izay zavatra voalazanareo ao anatin'ny organigramme-nareo anie ianareo fa tsy hanaovanareo chantage ny zanakay sy ny ray aman-dreny ao anatin'ny fotoam-pianarana. Azavaiko kely ilay izy mamy. Amin'ny efa misy taratasy avoaka izany rehefa ampita ny zanakao ianao hoe première année ao ny zanakao izany dia manao voyage d'étude any Antsirabe, deuxième année zanakao dia manao voyage d'étude any Majunga. Dia efa misy koa hoe frais de formation an'ny zanakao premier tranche, deuxième tranche, troisième hatramin'ny quatrième. Dia efa apetrany ao koa hoe rehefa manao an'ny soutenance sy izany ny zanakao dia frais d'encadrement sy ny soutenance dia efa apetrany ao koa. Dia matoa izany izay napetrany zanakay dia manaiky an'iny izahay. Fa kosa ny ahy misy tsy fifanajana kely. Dia rehefa tonga ny eny antenatenany dia nahemotra ny voyage d'étude hoe ahemotra atao eo Tamatave hanao ny fisondrotan'ny vidim-piainana. Dia kanefa mbola nasondrotra indray ny ny le frais-na voyage d'étude izany. Dia teo izany an, tsy manam-pidiny ny ray aman-dreny satria hoe rehefa tsy manao voyage d'étude ny zanakao, tsy manana fahefana izany ianao hanampy an'ilay vola dia naman'ny naman'ny tsy manao an'ilay soutenance izany ny zanakao fa efa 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 ohatra izany ny naotiny raha tsy manao voyage d'étude dia miezaka ny ray aman-dreny izany mitady an'ilay vola. Avy eo indray izao tonga indray ny fotoana fotoana hikarakaran'ny ankizy soutenance dia nasondrotra indray ny frais ny ny frais ana soutenance dia eo izany an ohatran'ny hoe anaovana chantage indray ilay ankizy tsy omena indray an ilay fiche-na inona moa izy izany le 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 fenoin'ny ankizy amin'ilay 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 amin'ny amin'ny fanaovany satria manao inona moa izy teo manao stage de formation izany ny ankizy mitady stage a dia tsy omena indray izany iny rapport de stage fiche anaovana rapport de stage iny indray raha tsy aloa indray ilay vola nampitomboina aty antenatenany izany ilay izy izany hoe raha ohatra ange tany am-boalohany efa niteny nareo na nampiomana hoe arakaraka ny fisondrotan'ny vidim-piainana ange ry ray aman-dreny dia ho asondrotra eny antenatenany io mba nisy niomanana ihany fa maninona ny ataonareo chantage foana ny zanakay handeha hanao voyage d'étude Dia avy eo indray koa hanao hanao an'le soutenance dia any amin'le encadrement an'izay izy no menacer-nareo amin'izay ny ankizy a! Tsy mitombin-tsaina ny ankizy sy ny ray aman-dreny. Sao dia mba tsy rariny re ry mpitantana vaovao amin'ny UFTS ao amin'ny LTC Ampefiloha io a! Sao dia mba tsy rariny. Dia mba miantso ny ministère koa ny directeur directeur régional tompoko mba ny ray aman-dreny a! Ao anatin'izao fahavitriana mpianatra izao zay mbola hitady vola plus a! Tena Ilay lafiny zany hoe tsy hamela an'ilay vola zany rehefa tsy mandoa an'ilay vola. Zany hoe tia kanjo tia kanjo mahita ianao an, dia tsy dia dia mandoa. Tsy mahita ianao zany an, dia lasa tsy manao an'ilay tsy tsy mahavita an'ilay fin d'étude zany ilay ilay ankizy. Dia tena mba mampalahelo mamy ilay toe-tsaina an, inona no eny antenatenany nareo no manapaka an'izany zavatra izany fa tsy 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 tsapanareo ve tany am-piandohana hoe tokony izao ange ity zavatra ity mba tsy mba tsy hisian'ny olana. fa dia aty aty am-penatenany izany vao aty am-pamaranana moa izany e, vao sa vao sa hoe mijaly izay izany hoe hoe tsy maintsy mandoa-danitra izany e, raha tiana ho vita le hatramin'ny farany le fianaran-janaka. Izay mamy ny ny fitarainana fa raha ohatra mbola tsisy solution moa izany tenenin'le olona ao raha ohatra raha ohatra mbola minisy ohatr'izay foana dia tsy maintsy hiantso eto amin'ny viva koa izay par ampian'ny ministère anay angambany raha ohatra hoe ny ray aman-dreny Betsaka le le mitaraina fa mety tsy hoe tsy afaka mitaraina ohatran'izao amin'ny radio fa ny tena moa za mba afaka miditra miditra aminareo viva dia manao an'le fitarainana. Ny fahatelo hoentiko mamy a dia ny itarainako dia momba ny jirama. Mba alefaso re tompoko hoe amin'izao ka hatramin'izao a no no tapaka ny jiro amin'izao faritra izao fa manjary maminany fotsiny izay. Ny aty aminay izao dia manjary ohatran'ny hoe intelo isan'andro ohatran'ny fanafodin'ny dokotera. Tapaka vao vao vita ny amin'ny valo alina. Tapaka. Tsy miverina raha tsy any amin'ny 11 sasany alina any an. Dia avy eo indray mandeha kely izy amin'ny 11 sasany alina dia tapahany indray eny amin'ny amin'ny roa maraina tsy amin'ny firy any indray no miverina dia tapahany indray amin'ny dimy maraina tsy miverina indray raha amin'ny raha tsy amin'ny sivy ora sy sasany atoandro. Dia tena tsisy niniana ataonao izany an. Ianao izany an tsy mahita vaovao ianao rehefa rehefa hoe te hijery famerenana vaovao ianao dia tsy mahita rehefa sendra tsy mahatratra an'ilay ilay amin'ny fito sy amin'ny fito sasany iny izany ianao dia tsy mahita. Dia tena tena mijaly mihitsy fa fantatra ry Jirama hoe le jiro fa tsy fa fa le le rano ny tsy fahampian'ny rano no tsy mahampy ny jirontsika, mi comprendre an'izany ny vahoaka fa aleo kosa mba tsy atao an'izay mahatezitra vahoaka fa mba asivo fifanajana, le fifanajana foana hozy ahy e, mba asiana foana zany ny ny fanomanana hoe amin'izao ka hatramin'izao ny ery ananona no tapaka dia mba manamboatra ny programa ny olona fa indraindray tena tsy tsy mahavita n'inon'inona mihitsy, tena hoe mitomemem-poana. Teny mamy fa dia misaotra betsaka indrindra, misaotra nihaino aho dia mankasitraka. Ya, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Izay ny antso noraisina tamintsika ry mpihaino hajaina, mankasitraka, mankatelina indrindra tompoko. Hamarana ny fandaharantsika tapitra ny antso an-tariby a, tapitra ny antso an-tariby izy famerenana rahariva. Rahariva moa izany famerenana rahariva amin'ny fito ora tsy tsy misy ny famerenana fa mijery baolina mijery baolina fa dia baolina indray rahariva izany an, ao anatin'izay famerenana izay ny fandaharana Okazava dia baolina no arahantsika. Isaorana antsika rehetra tao anatin'izay fanehoan-kevitra rehetra izay, ny famintinana fotsiny dia ny hoe Arosoy tsaratsara ny resaka fahatapatapahan-jiro. Zay zany. Mba arosoy tsaratsara fa marina misy ny programa efa mandeha isan'andro an, fa mba ezao mba ho haingakaingana ny fahavitanan'izy io. Dia hoe Barea iny averiko foana rariva an, tsy hoe androany ihany no tsy tapaka ny jiro, fa irariana tsy ho tapaka mihitsy ny jiro. Tsika izany tsy tokony hiteny an'izay hoe androany aloha dia aza, androany fotsiny dia sanatria rahampitso hoe dia tapahana dia manomboka amin'izay ilay mifanome tsiny. Ho an'izay efa mahafantatra hoe mahita taratra sy porofo ao anatin'ny tsy fetezan'ny fahatapahan-jiro, Dia manaova tatitra e! Tena za tena miteny an'izany. Mila manao tatitra mamantatra ny zava-misy rehetra rehetra. Izay ny mahakasika an'iny fa rahariva moa zany baolina amin'ny fito ora hihaonan'i Madagasikara sy Centrafrique ny Barea zany. Misy ny Apetrako ny veloma mandra-pitafy fa ho an'ny rahampitso indray isaorana ianao isaorana ianao Mamisoa tao amin'ny lafiny teknika, Mamy Patrick Andrianjanarison teto amin'ny fanolorana, namana Martial moa dia ho avy eo rahariva, ity ary ny fampatsiahivana sady hamaranantsika ny fandaharana, aoka hazava.